sy kolontsaina. Baiboly sy kolontsaina. Fandaharana eto amin'ny radio vaovao Mahasoa. Atolotry ny Fankafian'i Kristy. Andremo fandrao misy mahalasa anareo babona amin'ny filozofia sy ny famitahana foana. Araka ny fampianarana voatolotry ny razana. Araka ny abidiam-pianarana izao tontolo izao. Fa tsy araka ny Kristy. Kolosianina 2:9. Baiboly sy kolontsaina. Baiboly sy kolontsaina. Mitsidika mpifaliana toy ny taramasoandro avy any Antsinanana vao maraina tatokantrano ny mpakafian'i Kristy amin'izao fotoana izao ka mitondra ny fahazavana dia ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'izao fandaharana baiboly sy kolontsaina izao. Tozary tandravadikoditry ny fiainan'ny zanak'olombelona tokoa ny fahoriana sy ny fijaliana. Hany ka manjo ny fiainana eny an-trany ireny karazan'olana sy endriky ny aizina samihafa ireny. Hitantaratra any anatin'ny kolontsaina eo anivon'ny fiarahamonina misy atsika ka zary ketoky ny jaly sy tambesara ny diogan'olana samihafa ny endrika ivelany hatrany anaty tsy ambaratelom-piainan'ny olona. Rehefa jerena tokoa ny tokantrano malagasy na dia eo aza ilay oam-pitenenana hoe ny tokantrano tsy ahaka dia matetika tsy voasary ny rindrina efatra intsony ny olam-pianakaviana rehefa tena miseho toy ny tonga bakibaky sady marary no mamenatr'olona. Iza no andova? Izay ny lohatenin'ny tantara atolotry ny mpakafian'i Kristy ho anao amin'ity anio ity. Tsotra n'Andriamanitra tamin'ny Abrahama fa nateraky ny kibony no andova azy ary noraisiny zava-dehibe teo amin'ny fiainany ny fampanantenan'Andriamanitra. Kanefa tsy ary mitovy lasitra amin'izay avokoa no fitondran'Andriamanitra ny fiainan'olona tsirairay avy satria samy trangatsongaina eo masony sika. Raha narahantsika tamin'ny herin'ny androany ny fizarana faharoa ny amin'ilay tantara mitondra lohateny hoe iza no andova, dia anio kosa indray tsika no anaraka ny fizarana fahatelo sady farany. Anahoana ireny mety hafaran'ny tantara e? Iza marina ireny no andova e? Ny fanarahantsika ny toyany no amaly izany koa dia samy mihaino finaritra daholo ary e. Mahafaly ny mpankafia Kristy manolotra ho anareo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Iza no andova? Iza no andova? Ireto avy no hanome aina ny tantara. Miriam Malalany avy no anjara. Fitiavana Rasola Arjao no Angelo. Tojo Rabesandratana no Rainy. Ny Irina Lala Estera no reniny. Fitiavana no Valsoa. Valery Razanajatovo no Odile. Yara Alan Kristy no bebeany ary Silvera Zafindrafara no Tendry. Joanna Randrianasoa no Sandra anabaviny Tendry. Ahoana tsara hoe avy ireny kely hoe ny zavatra nambaranao teo. Zany efa lazaiko anareo izany e. Bevoka ary bevoka ny Angelo zanakareo. Maninona tsara hoe Rodila? Zany hoa ary mitady azy ny andehanako taty. Ka efa maty izy dia izandray no antenainao eo e. Sady aiza no lalànay raha tena zana marina anao akibondry ao. Tsy mandainga atopoko.
Tsy andeha isahirana akaty mihitsy raha tsy ny zanany no ato akiboko ato e. Vehivavy ohatr'izao ve ianao dia tsy hanan'olo tena fa tsy ny zanako e? Mba mangina aloha reny ny vahina ary tia, mba dintiny ihany izay tokony teneniny. Tsy, ianao koa dia manaiky ho ampiason'io ao. Aiza no alalanao raha mody mahita an'izao arembe atsika izao izy dia namorona be voka vetivety teo ianao. Andray, mamany Angelo aza dia manao an'izany ianao fa tsy olon-dratsy akory sanatria. Ary fantatry Angelo tsara izany zabevoka izany. Nampanantena mantsy izy hoe hoentina aty amin'ny ray aman-dreny ony ampahatariny anareo. Dia ndry ve dia tsy nahalala mihitsy hoe efa manambady izy hatramin'izay? Tsy mba nisy namahamahana kely andry kory na ny fihetsiny aza? Tsy nisy tompoko. Izy raha teo na hanambady fo be sy nampiresaka tsara. Anka nahatoky azy loatra. Dia mba ahoana ro izy Angelo raha nahafantatra anao hoe bevoka? Taitra be izy sady nisalasala teo. Farany dia aleo fa hitady hevitra aho izy. Izay resaka ny fanaovana farany dia iny izy sita sady tsy miferina tsony iny. Ay moa izany izy io. Raha azoko tsara izany dia ny fahafantarana hoe bevoka indrindra nahatonga azy lasa nisotro toaka ka namono eritreritra. Hany ka lasa nanao an'iny accident iny ary maty. Ndry mihitsy izany ny tena namono azy fa tsy matimaty foana mihitsy ny zanako e. Oka aloha reniny inona ary ty? Nga izy mpanao accident no izy no melonao vitivity io? Ny zanako nefa tsy mahatohitra fakam-panahany? Aiza ny tsy terateram-ponany ivelany ihany? Dia efa miteny aminao koa raha-panana tsy atokotoky ny vehivavy io Tsy mila an'io ary aza manantenana hitarariny aty amiko ndry e. Zany ane ka tsy isy. So dia adinao ary fa zanak'i Angelo ny eo akibony. Velona indray mifanantenako ilay efa maty teo. Isy andova ihany aty. So ihany. Nenao izao isy andova izao tsisy farana. Ary sao dia adinao koa aza fa hianjarany ny tena vadiny Angelo ara-dalàna fa tsy io odilanao io akory. Tsy raharahako izay vadiny ara-dalàna sy tsy ara-dalàna any. Fa ny ary efa manome taranako andova dia izay fotsiny. Za indray aloha raha-panana tsy miombon-kevitra aminao amin'izany azafady hianjara ny fantatro ary hianjara ny vinatoko. Mahazava aminao izay. Izao resabe ao ambany ao izao tohatra ny tsy mety vita mihitsy izany. Aleo hoe hidinako any mihitsy ho jerena. Ka na mazava na maizina ramatoa, inona tsony koa no antenaiko amin'izay hianjaranao any? Vady efa maty, zanaka tsisy ho antenaina tsony ny amin'iny. Aleo odilina indray no antenaina fa izy raha teo nefa mananjanaka amin'ny Angelo zanatsika. Dada? Andray? Nizay nanao fa henony anjara tsara ny vavanao. Ianjara? Tsy mananjanaka amin'ny Angelo hoe Odile? Bevoka ny Angelo mihitsy koa izany izy. Mazava amiko ny tenin'ny dada teo. Satria ve tsy afaka nome taranaka andovanao tsony dia ataonao toy izany tadidio fa ny zanakareo ny tsy eto tsony ka raha azoko tsara izany dia za ve ny tiany dada horohana. Matoa ianao samy laza eto masoko eto fa tsy antenaina tsony ny amiko. Tadidio anefa fa ray aman-dreniko foana nareo amavadiny Angelo dia ho sanatria ve ka atakalinareo an'izato vehivavy zato ty zanakareo. Mangino ry anjara, tsy za indray ny sasanao ato eo. Tsy mbola nandrokanao no nandeha mandeha ary tao amin'ity toerana ity. Vava mba lasalasa fotsiny ny ahy iny. Dada, efa mazava be amiko anie ny teninao teo efa tsy misy antenaina intsony ny amiko ozy ianao. Odile raha teo izany raha fahazoko azy dia mananjanaka amin'ny Angelo zanakareo. Ka inona indray izany moa? Tena mifona aminareo zareo raha avy amiko nahatonga an'izao fifandirana izao mba voafitaka tsy nanam-pony ninona koa ny izahay Mangina ny vavandriva tsy mila ndry miteny akory na dia kely azy. Ity izao fa mpanakorotana tokantranon'olona ka mbola mifona eo ihany.
raha endry re tsy lasa miverina mody any amin'izay tany misy andry ihany fa tsy mangina daholo tsy mihetsika eo izany izy raha matoa zay aloha dia efa teneniko ary ianao koa ireo dila tandrimo manao fihetsika hafahafa eo hoe hitsokana ohatr' izany mbola mila fanamarinana kely avy any aminao a hoe tena be voka marina tokoa ve ianao sa tsy so mantsy ka hivahatra sakabelo amiko eo ianao ataoko malala ny anarako a ianao kosa ry anjara ndeha ianao amonjy ny efitranonao azonao zany ndaoka itsika ry anjara hiakatra olona mandreraka daholitsy aza miraran'izany rehefa na be voka io na kely voka ndry ihany ny zanako tsy malala an'io a hitandry tsara ny anaovako anefa ataoko tsy tamahanaty izany io ary tsy teherika ny tavako tsony ndeha ty aro any amin'ny efitra misy azy ihany izy raha matoa dia miverena ingany ianao ok zao ry mama za terina fa ndana miverina ianao hitako any ny lalana e tsy maninona akory anefa ianao tsy maninona e ndana ary fa manatraram-boankazo anao ao rehefa avy eo a ka zorao matoa ndeha ianao miaraka amin'ny odilina mankany amin'ny dokotera nareo manamarina tokoa hoe tena be voka tokoa ve izy io ary tandremsa tsy miverina ty rehefa avy any nareo fa tonga dia manafatra tsara zay a ianao zany reo dilina eny tompoko ny vadiko mitondra anao any a mankany amin'ny dokotera nareo rehefa hita fa voamarina tokoa hoe bevoka ianao a dia aza matao ohatra fa zay avo tena mandray andraikitra ny fikarakarana anao rehetra azonao zany eny tompoko mikarakara hitanao tsara izany ka nanahoana izy tao dokotera be voka izy ary efa hotely volana e salama tsara izy sy ny zazakely ka fa mila misakafo tsara sy makaina izy fa sy mahareraka ihany aho ay eny ary dokotera misaotra indrindra anao e mahazo mandeha zany zahay mahazo mandeha nareo ka fa miverina misafo kely izy afaka ray volana aho zay fa mirary soa e eny ary mba iza koa ary ny vehivavy no entin'ny mamany Angelo iny toa izay aho mantsy vao nahita an'iny a fianakaviany angambako dia mety hoe hiteraka aty ve ary mba nanahoana ary izay anjara any tao aorianan'ilay zavanitranga ireny na mimpalahelo amin'ny mihitsy izy ilay farany teo ka mivady maty avy eo koa mbola hafa-jasa dia ho any aminy ary efa le mba tsy miasa iny ka nanahoana izy tany raha matoa be voka marina tokoa ve ie io ny ianao e be voka telo volana ho ilay dokotera draisy avitra ihany sika zany a ka lahony sa vavy aizanao ahitako nalàna vavy fa mbola tsy hita ary no zany anie ka tsy fahaly mihitsy nanjavy kely ihany zany tsika raha izany a sady andovy zao arembentsika zaoko inona mampivindavindanao eo e zavikelinao rery zany fa tsy ahy e raha tsy izay ilaza fa zao be voka rehetra izao dia ho zanak'io Angelo daholoko raha nivo a mangina ianao azo antoka tsara fa tsy andainga izany eo dilina andana aloha ireo dilina makaina any amin'ny efitranonao a ndana fa naterako sakafo any tsy mahazo manao raharaha zany mihitsy ianao ato a azonao tsara zany zay raha matoa eny tompoko
nderaniva say vao anaterany anjara sakafony anefitra any io dila. ianao ty vera-panana efa tsy mieritreritra mihitsy a. Tsy mety an'izany kosa aloha e. Tsy anaiky an'izany hatramin'ny farany. Fa maninona anao e, tsy maintsy tambatambazana tsara io dila fa sao dia mitsoka eo io a. Very ihany ny zafikeloko. Dray, zafikelitsika mantsy. Dia ianjaranao andeha asainao hikarakara azy. Mba metezanao eo amin'ny toerany drainy a. Rafivaviny dia izy no andeha hikarakara ny dila. Tsisy an'izany e. Inona fotsiny no ataony eo ambony eo? Sao dia lazainao fampiasa azy anjarako ataonao an'izany. Maninona ianao raha makapanampy any hikarakara ny dila io? Ary na zaho koa aloha tsoriko aminao fa tsy mahavita an'izany na dia anatika anany azy. Fa inona mihitsy ny olanao sy anjara reto e? Zany loha-pianakaviana dia zay lazaiko ny tsy maintsy tanterahana ato. Enonao zany? Dia ho hita eo izany koa. Allô? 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 Odile io? Bebe, salama ve ianao? Aiza misy anao fa efa tonga eto Antananarivo ne izahay. Tonga aty ve ianao? Eno a. Aiza misy anao fa tsy mahita izay atsimo sy avaratra eto mihitsy a. Eto amin'ny station aho izao. Aza mihetsiketsika eo ary fa alaiko any bebe. Zay vetivety dia tonga any. Malaky ndroko fa za elany a. Azafady tompoko, tonga eto tanàna bebeako dia mba saketsihana azy eny amin'ny stationnement za azafady. Bebe anao izy zany? Zay no hany mba nahalehibe vao matiny eny. Tsy mahazo mivoaka any ianao fa omeo fotsiny ny sariny dia zany no tsena azy ihany. Aiza hoe izy no tsenaina? Zany afaka mitsena azy raha misefa lasa manahirana anao e. Tsy misy manahirana an'izany ireo dila fa aleo tsenaiko izy a. Ianao mijanona makaina tsara aho a. Efa niteneniko anao tsara izany. Indray re, teny sara ny tompoko. Dia eny amin'ny stationnement izy no tsenaina. Zay fa lasa vetivety ary ahy e. Izay andra-panana fatana. Aleo aloha asaina makaina any kala odila io fa tratrany eo. Ory odila. Ahoana izay tompoko? Lasa makaina amin'izay ndry fa avy alao fa ataoko ny sisa rehetra. Endry ve izany teniko izany e? Eny tompoko. Ary malaky miakatra any efitrano ndry any. Izany dia hamoa andra-panana. Fa ahoana raha nivo no elabenareo vao mamoa trano a? Enao koa izany, mandroso e. Ary manambahiny ka tsika izany. Biby any odila io. Mandroso ianao raha niny a? Manahoana ianao tompoko? Salama fa misaotra e. Mandroso ary e. Saotra tompoko. Ary izy tia odila fa to tsy tazako. Any amin'ny efitrano ihany izy ireo makaina fa tsy mahazo manao raha ratsony a. Miadana ihany kosa kay tia odila kely raha n'izao fahitako azy zaoko. Hitako kala tsy niantsoantsoa mihitsy. Zao kay fiadanana azo ny ato. Antanatsoa izy raha matoa fa tonga ato ny renibeany a. Eny ary fa aleo atsoko izy e. Dia misaotra nareo reny karakara azy fa tena manana ray aman-dreny izy manana anareo a. Tsisy inony amin'izany raha niny a. Bebe marina. Odile, ny zaviko marina. Dia efa tamana mihitsy nareo ka.
Bebe koa tamanahoana moa fa zara tena narahelo be amin'ny bebeko. Roso sakafo ny vahiny raha matoa. Aiza ry anjarany tsy mikarakara sakafo eto e? Any ambony any re izy a. Ndeha tso izy anampy anao hikarakara e. Fa izy ho vahiny tonga io mama. Bebe ankala hôtely io retsy a. Aiza dia afara nakaty daholo izao olona rehetra izao. Io aloha tsy maintsy hanaovako toetra tsy zakato e. Ataoko leo monina ato mihitsy. Mama, aza dia manao olona ohatr'izany loatra ianao ka ha? Heverindry fa mahafaly avy izao e. Ny rainareo mihitsy mandreraka e. Tsy mieritreritra. Aza dia omena tsindra izy mama fa mbola tsy fatany velively ny tena atao hoe lova tsara indrindra ao amin'Andriamanitra raintsika. Ny azy dia tsy isy afa-tsy izao iza no andova izao ihany. Ka izay indrindra manko. Kanefa dia tia ren'ny tany mandalo ity. Tsy mahay mionona ny eo an-tanana fa izao olona be voka rehetra izao no lasa andaizana ho velomina mato. Ny testa dia ihany ry mama no alalana rehefa teraka soamantsara izy hoe tena zanaka Angelo marina sa tsia. Ary andao aloha amin'ny sakafo andreo tsika fa sao raha andrainareo aty indray tsika mianaka e. Efa milamina tsara kosa kely fianandria ty ro adilako. Hoy ianao ry bebe, tantara be neny taty e. Ary zanaka ry zareo vavy izany le hoe anjara nandroso sy teo. Vadiny Angelo indry bebe a. Maninona tsara hoe? Kefy izany lazaiko anao zaniko. Tena fitahan'ny Angelo ne zary bebe. Izay reny lazaiko andry e. Mba fantatry indry tsara ve iny sa tsy? Dia inona moa izany ny ataonao ato fa tsy mandeha mody? Ka izany hoe bevokan'ny Angelo dia ataoko aiza izany ty zazy ty aminao? Tsy mety izao. Andao ho diverina any Fort Dauphin tsika. Raha zaza ray velona foana. Tadidio tsara fa tsy atakaliny any anjara izay indry a. Vinatony zareo iny. Ary indrindra vita inona amin'ny Angelo izay efa any am-pasana? Renjanany ako. Renjanany dia maninona? Mpangalabaton'olona foana ny antsonanao na inona. Andao hody. Bebe a. Sady tsy avelan'ny zareo modiny e za fa io no mba nitaranaka navelan'ny Angelo e. Io no andova izao arebe izao. Dia mino an'izany ve ndry? Fa ataony andovana izao arena be izao ny zanakindry. Ngalay anjara tsy niteraka. Afa-jaza izy tao aoriana nahafantarana hoe olontiany Angelo a. Ahoana tsara hoe? Fa inona daholo ary izany zavatra henoko izany? Ianao ne izany manakorotana amin'ny fiainan'olona fotsiny. Ela be izany Rodila. Andao anao mody fa tsy mety izao ataonao izao. Tsy vitany hoe maka ny anjaran'olona anao fa mbola mibody toerana ihany koa. Manoatra no reny tsisy mpiareny intsony. Sady tsy tiako hoe io zaza io no ataonao fakana arenan'olona fotsiny ato. Tsiry bebe a. Tsy dia izany loatra fa mba tiana tanteraka andreo nofinofindray aman-dreniny izahay e. Efa ela izy naniry ny anan-javy kely. Aleo rehefa teraka dia mody ny miverina any. Dia tsy andeha izany ianao? Tsy andeha ary bebe a. Sady efa nanafatra mihitsy dadan'ny Angelo hoe tandremo sao dia hoe mitsoaka na ohatr'izany ozy izy. Eny ary rehefa izay ny safidindriko. Raha za mihitsy aloha tsy mipetraka eto na dia iray minitra akory aza. Rapitsy dia rapitsy ihany dia lasa hiverina any Fort Dauphin. Mba mijanona kely aloha na isana azy ary bebe a. Ianao ne vao tonga dia andeha sahady ve? Ny lalana lavitra. Hoy teo izany e. Dia aninona hipetraka ato amintsika indray moa izany io reny be an'ilay kiala kely io rainy a. Ianao ty dia efa tsy mieritreritra mihitsy ka. Tonga hitsidika anjanana ve izy dia horoanao e? Za koa aloha raha-panana tsy mety ny hipetrahandreo ato amiko ato ka. Dia efa miteny aminao aho izay. Ka tadiavinao aiza izy no hipetraka ka? Tsy azonao mihitsy ny tiako hatongavana. Inona ny tianao hatongavana amin'izao ary?
Zao rehefa teraka somatsara io odila dia alaitsika ny zazakely fa ary zareo mialato azonao zany. Izay indray ianao sy ny hevitra tainginao dia verinao fa hipetrapetraka amin'izao ve odila raha alainao ny zanany? Nahoana izy ny tsy hety nga eo misy any Angelo anambady azy tsony. Tsy zarany aza misy mitaiza ny zanany dia mitady vady hafana izy hiadanany. Dia ho hitantsika eo izany. Tonga somatsara eto Madagasikara ihany aty ka. Ary aiza Sandrato tsy mba nitsena akory. Manahirana mihitsy ny zandriko vavy iny ka. Sy mahavariana azy ihany. Sa ve tsy tadidiny hoe ho avy andro any? Aleo tonga dia maka fiara karetsaka dia mandeha mody any an-trano makaina fa reraka be koa azy zany ka. Misaotra kina mangy dokotera fa tena ela mihitsy ndritsy nandalo nitsidika atsony. Be asa ki dia tsy afaka mivezivezy firy tsony ary efa endriva ny vavao. Vavao inona ke? Otriteniko hoe efa tonga eto Madao ny tendry. Zany ve aky? Tsara kosa zaniko. Nisy fotoana lazainy mama fa tonga teto ny anabaviny le atao hoe isa moa izy to hoe Sandra iny dia naka ny kontaktatsika hoe alefa tany amin'ny tendry. Ie, tany amiko koa le anabaviny iny. Mba ahoana ki ozy tendry izay na hainao an'ireny vavao andry ireny. Okaki izany moa fa tsy te eritreritra an'izany tsony Marina tokoa ki izany fa hono moa fa iza marina le vehivavy noentin'ny mamanareo ny safy tany amiko iny Ay, tsy fantatry ny dry marina moa. Mampisento akia. Sakaiza ratsy ny Angelo tany mpanaovana tournée tany inge iny Maninona tsara? Zaniko. Sipany Angelo iny. Fangao Angelo na Prafy Andry? Andray kosa ki. Tena tsapako mihitsy ny fijaliandry tamin'izany. Tadidindry moa le afatra izy tendry. Le hoe tandremo sao ampijalianao any namanay. Saingy tsy eto moa io Angelo ankehitriny fa raha tsy izany Aleoko izany ho any ho aka. Zavatra hafa aloha resahana fa tena manavesatra fotsiny mieritreritra an'izany. Eny fa tsy azoko. Mba manitikitika ny saiko fotsiny hoe maninona no atao aminareo no mipetraka ny sipany Angelo dia sanatria ve bevoka ny Angelo koa izy. Efa hoe aleo azy izany ho any mantsy andry. Ndry mbola manohy fanontaniana eo foana tena mandreraka kiny mieritreritra an'izany dia izay fotsiny dia fantatry indringa mba nitoyany. Eny fa inona moa no tokony hitoerany atao aminareo na dia hoe zanaka Angelo aza ny ao akibony Tsy azoko. Mpangalabadin'olona tsotra izao dia tsy menatra ve izy mipetraka ato. Ka dadan'ny Angelo ny aky tsy mety Ino ny mba taranakasisana velany Angelo ho azy sady andovan'izao hareny izao. Zara teo tsy manan-janaka tsoa. Zana-drafy indray izany lasa andova. Dia izay ataony any aky Ireo harena mandalo ireo foana ny azy no irehirehany eo. Efa impiry moa izany no mba niteny azy hoe tsy mitondra makaizy ireo harenindreo. Everiny ngamba fa hanaraka azy any am-pasandreo raha sanatria maty izy. Tsy mitondra ny izy na dia ariary akory azy. Vovoka ny andohany ary vovoka ihany koa no hiafaratsika olombelona rehefa miala ety. Marina ki izany tsy tsapa velively izany
aleoany tokoa aloha izany resaka izany ho any ka fa ndao aloha tsika roa mba hiaraka hifoaboaka kely ihany ary Za mihitsy izao no tena tiako sady efa elana izany tsy mba nandehandeha. Soa tonga indry dia tsy maninona fa andao e. Ndao ary Odio aiza olona iza ary izany aleo hoe jerena salama ianao ry tovolahy manahoana ianao tompoko tendry ihany tendry hoe tena niova be ianao izany anaka ka tonga soa zato izy misaotra indrindra tompoko ary tratra soa nareo ka mandrosa trano ary tsy ao anga ianjary izay sa lasa ny voakany izy ilay dokotera namana iny ay fa efa mba manahoana izay anjary izay efa salama ve efa tsy maninona tsony izy ry tendry nampalahelo mihitsy eny izy tamin'ireny vaovao ireny misaotra ny tompo ary rehefa tsy dia naninona izy ary ampaherezo mandrakariva ihany izy tena iorona amin'ny tompo fa sao dia mamoy fo mantsy fa ono ahy sao dia mba fantatra hoe nakaiza ny nalehan'ny zareo mino fa mbola tsy fantany hoe efa tonga eto ahy tsy fantatra izay nalehany re tsy aleo mandroso atantrano dia sady miandry ny fiverenany aleo amin'izao aloha ry mamany anjara fa manaraka mandalo fa mba hafaro kely fotsiny izy hoe tonga teo hoe tendry eny ary anaka mandra-piona ary veloma tompoko dia tahiny tompontsika rehetra ianao koa toraka izany ianjara Oay, tendry tonga soa misaotra kiry anjara tratra soa nitady atetony ianao zy mama fa za mbola somary lasa nivoaka tamin'izay indray mandeha natongavanao teto izay dia izao miverina izao ahy tena efa natahotra mihitsy aho hoe tsy hahatratra anao kay misaotra an' Jesosy fa hitako ihany ianao Zany ka inona aloha no vaovaonao tany alavitra tany inona moa ry anjara fa dia ny fianarana sy ny fahalelovana anao be da be Gamo ianao mba nalahelo ahy tany alavitra tany tsy dia hoe hamofo tamandro ry anjara fa tena satriko nampionona anao tamin'ireny fahoriana mangidy dia mangidy ny lalovanao ireny ary izay indrindra no tsy nahatafandry mandry ahy fa tonga dia nitady anao taty mba hampahery anao ary tondram-bavaka anao iny fa avelao izany ho andry tendry fa tsy tehitrehitra n'izany tsony mariny mariny izany avelao ny lasa omba ny lasa ary jereo ny zava-baovao ataon'Andriamanitra fa ono ary anjara mbola manam-pitiavana avy ianao tendry fenao ve adaly efa tsy tanteraka tamin'ireny etsika dia mazava ho azy fa tsy anjarako izany ianao ianjara iza indray ary mbola andrasanao eo i Angelo nefa tsy namantsika tsony ary everiko fa sitrapon'Andriamanitra izany fa tsy hoe manohitra ny sitrapony akory eny tadidio fa vadiko foana izy na dia efa maty azy ianao ve hanambady olona maty ry anjara ny maty anie tsy manam-pitiavana tsony sady tsy hiverina raha teo tsony izy ry anjara aleonao izany dia hijanona ho manano tena toy izao sahady olona vao firy taona io ino nefa tsy manery andre akory ry anjara fa mba saino ihany ny zavatra nyteneniko teo i Angelo any eo tsy hiverina aminao eo tsony na endrasanao mandra-pahafaty azy aza miseto fa za mbola eto ry anjara
azafady raha manapaka ny resakareo roa. Mama, tsy mikatona tsara ny varavaranareo dia hieniko daholo ny resakareo. Marina kisa ny resaka tendry izany ry anjara, ary fantatro fa tena tia Andry tendry matoa vonina hanorina fiainam-baovao miaraka amindry izy. Ory mama, dia sahanao ve ianao ny reny niteraka ny Angelo e? Anga Tsy anaka, tsy tia tena akory. Efa niraisiko tahaka ny zanako ianao, ary mba tiako hanana fiainam-baovao manomboka izao, mitsodrana anareo ary hianjara sy tendry aho. tena aloha aloha izaho mba heritreritra ka misaotra ry mama ny amin'ny fitiavanao aho, fa tsy mba ndraisinao isan'ny vinanto aho fa tena zanaka tokoa. Kanefa mety ahoana re izao dada raha maheno an'izany e? Tsy te ahita. Aleo mihitsy angamba aloha ilona mbavaka vao amin'ny valiteny e. Hamantarako ny sitrapon'Andriamanitra izay tsara sady ankasitrahana amin'ny marina, araka ny Romana 12:12. Dia mety ho ny zanak'io Odila rahavaviko ve izany no andovan'ny dada raha-panana? Teraka soamantsara ihany aty, vavikely ny zanako. Ataoko hoe Angelo no anarany satria zanak'e Angelo io. Dokotera, nanahoana izy tao e? Teraka soamantsara ihany ve? Ie, arabaina aloha izany nareo e. Eny e, misaotra fa lasa vavy izy tao. Vavikely re a. Ha? Maty ary lanitro. Vavy ny ramatoa. Dia maninona nalàna vavy? Ka lany tadiaviko e. Ainao ihany ny efa fandriko hatramin'izay. Io ny tonga dia ray sy faliо fa ianao koa ny efa tsindrin-daona tamin'io e. Dia izao dia ataovy ny test ADN hamantaranao azy hoe tena zanako Angelo sa tsy. Azonao izany. Vady nahoana loatra e. Dia tsy mba nisy mihitsy ve na dia lahakelay aza fa mba andimby an'lahy. Afaka mandroso mijery ny neniny sy ny zazakely ary nareo fa efa nahazo efitrano izy e. Hay, ndahoany re reniny a. Ndao ianao mandeha aloha e. Dia arabaina ianao aloha izany reo dila fa tavita soa ihany a. Misaotra betsaka dia misaotra anareo ihany koa e. Ka nanahoana izy tao? Narary ve ilay niteraka? Tena narary beko. Io zazakely raha hijerinareo e. Tena Angelo kely tia marina na atao ohatry ny tsy ho zanana. Ary tsy nandainga ihany izany ilay kiala kely ity fa zanak'i Angelo ity. Jereny ilay molotra e. Io reniny raisy fa taodiny ianao fotsiny izy izany a. Mba atao dia aseho hafa tsy haiko mandray ny izy e. Iny e, io dia jereo tsara. Io zavikelinao io. Zato izy. Ka izy nataonao anarany? Angela re a. Aza matahotra nareo fa nampitondraiko ny anarany Angelo izy e. Ay, dia Roviana hono mody izany. Raha petsy ihany izy dokotera ka. Tsara kosa izany ko. Vetivety ihany e. Nde mba hiantso amin'ny bebe aloha hoe teraka soamantsara sady vavikely. Mino fa mba ho faly izy na dia teo aza ny tsy fankasitrahany ny zananako tato. Allô bebe? Fa izy izao e. Odila ihany re bebe a. Teraka soamantsara anie izaho e. Ay, ka lasa vavy. Vavikely re bebe a. Sady mitovy be amin'ny Angelo mihitsy. Ka mody amin'izay ary aty fa efa hitan'ny ray aman-drenin'ny Angelo izany ny zavikeliny. Sady tsy taoko tia moa rehefa teraka soamantsara indry dia miala tao amin'izay. Ie, efa manomako mananetana zary bebe a. Amin'ny herinandro tonga any aminao any e. Inona tsara izany resaka henoko ato izany? Toa hoe andeha hody hono Odila. Dia isy fanantenana eo ianao ry kiala kely fa ny zavi keliko tsy mandeha miaraka aminao izany a.
rehefa ty andeha ianao dia mahazo mandeha ary aleo tonga dia hidiraka atao amin'izao mbola miresaka izao. Izay aloha ry bebe fa ampinono velomy bebe. Inona tsara zany resaka reto izany reo dila ndeha ho izy ianao? Nga ena daholo ny resaka sy bebe teo. Eniko tsara mihitsy fa tsy marenina tsy akory a. Tadiavinao entina mitsoaka ny zavikeliko. Ana io ary tsy mahazo manaraka anao an'izany. Rehefa te handeha anao dia ndany ianao mandeha fa ny zazakely tsy mahazo manaraka anao. Enonao? Andray kosa zanako anay io e, ka nahoana dia terenao alaina fotsiny tsotra izao? Sady aleo alaiko mihitsy eo amin'ny tady mafy loatra nga ianao zany a. Apetranao ny zanako zanako io sady naharary any teraka an'io avelao izy Tsy miverina aminao zany intsony ty e. Mba ihany. Kay, avelao ny zanako Fa inona zao tabatabanareo ato zao e? Tsy omeny ny zanako tsoko fa dia tafinao alaina. Zany kambony ramatoa fa tadiavino entina mitsoaka ny zavikelitsika. Tiany mpandovantsika sy ianao atsoatsy. Sao dia tsy fantatrao ary. Meo any zanako fa efa hitanareo izy io dia mba omeo lalana andeha tompoko e. Fakela kely ty hoe tsy mahazo resaka mihitsy sa ahoana? Tsy omeko anao zany ty zazakely ty ho mazava sady efa mpangalabadin'olona mbola mitady angalatra ny zavikely koa. Ka zanako neo io e. Tsy omeko na ninona na ninona anao e. Tsy hitako intsony izay ombana aminareo mianankireto e. Izao Rodila, raha iny zaza iny aloha no antenainao azo eny an-tanàn-dra-panana dia tsy ho azonao intsony e. Ny aza rehefa izay ny teniny dia izay, ka raha izay ianao dia mandeha mody. Tsodrano mba ahita ny anjaranao tsara ihany koa ianao, sady mba hanana ho avy manokana ihany koa e. Dia fatary tsara manomboka izao izay iantefan'ny fo, indreo dia tsy lafaka fanindroana eo. Tsy omenareo zany ny zanako ho hitanareo tsara izany fa sao dia heverinareo fa hipetrapetraka amin'izao tsy maintsy azoko ny zanako nanaovako viverinay azy e. Teniko izay. Ary toa mianatra ny mandrao an'izato izy. Ndana fa izay koa efa vonony e. Eto izay entinao. Iny ary ny lasa dia matatesa ny iverenako ary e. Olona sady pe tsara vela tsy aby. Indrindra fa ianao raha matoa mba manana fondreny any ve ianao io? Ahoana raha zanaka nateraka ao natao ohatra izao? Heverinao fa tsy tadidiko ngano totra raha tsy nataonao Nzay fa rehefa hitanao fa mitovy aminao ny gelo zanako ilay zaza dia eo ianao vao mody gagagaga eo. Ary lasa ny lalanao amin'izay zorony e. Mandreraka tsy. Be vava ohatra ny reniny ireny tony. Ndana retsa ny lalany ry tohizana. Za kosa ranga tsy maintsy mamaly faty andreo ahoana ny zanako no avelako any amin'izao fotsiny. Inona re no hevitra mazako andreo hoe ndeha hodorako any ny trandreo maikila fray hatrany sady io arian'io foana no ireharehana lava eto. Mpandovy hoy izay mihitsy no ataoko e. Dorako any io levina tsy isy tsony ihany amin'izay tsy isy mpandovandova tsony dia ho azoko ny zanako avy eo. Dia amin'ny fotoana inona moa izany nanaovako an'izany re raha klasontsy dia rehefa ilay hariva fatoriny iny dia dorako any. Dia lasa mivady ihany ty tsika senao ry tendry. Tena hitako hoe tsy nanaiky mihitsy mama ry tsy namelany koa raha tsy nanaiky hatramin'ny farany. Inona re nahatonga mama nisika atsika hivady nefa vadiny zanany izao Tsy nisy hevitra ambadika ary anjara ny tao am-pony fa tena fitiavana. Tia ny anana ho avy mamiratra ianao sady zany raty io koa ny tena fitiavany. Tena fitiavana izany ry anjara. Fitiavana tsy mitady ho azo ny Koritiana voalohany 7:27. Tena tsy afaka tokoa aloha ny fitiava mama e. Ka izay indrindra tena tia ny anana ho avy mamiratra ianao. Ny zanany raty io koa ny efa maty. Tsy misy atenana intsony ka ataoko fa lasa fitiavan-tena indray ny azy raha velanao toka-tena mandrakizay eo ianao. Hafa loatra ka. Ianao ny tena anjara kory anjara. Anjara avy amin'Andriamanitra e. Ary mino fa
hiadana sy ho finaritra amin'izay ianao manomboka hatreto. Izay tokoa hoe vao tena ho toy ny fifaliako. Aza matahotra ianao e, isolo fifaliany ireny fahoriana mangidy dia mangidy izay ny ainanao toy ny rahona maity teo an-tampon-dohanao ireny kanefa mandalo ihany. Misaotra ary tendry sady tena derain'Andriamanitra navelany holalovako iny anjara tokantrano izay toa azo fijaliana iny, saingy misaotra azy amin'ny zavatra rehetra, fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa tokoa asozy aty an'Andriamanitra. Arak'ilay Romana 9:29-20 iny dia fanampin'izay koa misaotra anao ary tendry. Tena tsapako ihany koa fa fitiavana be no natolotra ao ary tsy nataonao sakana teo amin'ny fiainanao ny tantaram-piainako. Ianjara, tena tiako ianao e, ary fony vao nanaiky ahy ianao dia tsaroako ilay tenin'Andriamanitra hoe ho tafaradalana vanindro raha tsy efa nifanaiky araka ny Amosa 7:7. Raha tsy nanaiky ny fitiavako anie ianao ry Anjara tsy ho tafaradalana toy izao tsika e. Mamerono zazy io atao avelanao mitomany fotsiny. Ka efa meko re izy fa izy mihitsy mila vaniny a. Te ho rotsorotsiana atory fotsiny tsotro zao. Eto aty ary rotsorotsiako e. Aiza hoe ianao mihitsy ka iny tsy mahay mitaiza tsonoko. Zareo fa natory sady izy vao nahazo rotsorotsiko teo. Aleo ampandriko eto amin'izay. Dia manginona sa taitra eo indray izy a. Eny ary lasa andeha karano sotroina aloha fa efa natory ihany izy zany koa. Tsy arinona ary zadona tsetroka be hafany evelany ato izany. Orainy a avy kely aloha ianao aty e. Fa le raha matody koa hoe tsy afa-tenenina hoe aza mitabatabby. Ka avy ianao aty hoa. Fa misy inona? Jereo fa misy setroka be mivoaka ao velany ao. Tsy haiko hoe avaiza fa ndana aloha mba jereo kely. Oay, loza fa mirehitra ny trano ranivo a. Aiza ny telefoniko teo etsoko mampiangany. Fa may ahoana rapanana. Ko tsy avoaka aingana aloha ny entana izay azo avoaka fa pompeanao izany ve tsy ho adiny firy vao ho tonga eo e. Losy ty marina. Mainy trano koa. Very ahy e. Jereo fa efa mitatra be le afo ramatoa. Vonjeo arainy a. Vonjeo a fa may ato e. Iny fa mitsana be amiko ilay tanandriana. Oe, vonjeo. Eto ty ny tananao ramatoa. Aiza? Anga ianao fa ho lasa laveninao ve? Iny tanako e. Maty a. Tonga dia batao areny fa lozanao mianana fotsiny eo a. Ka malalo an'ity fananako simba sy rava sy potika ao anatin'ny 2 minitra ty ramatoa. Very ny volako e. Mainy tranoko. Mainy fananako. Zay no ariko tao anatin'ny 4 taona. Vonjeo raha olona. Vonjeo e. Very tsika rainy a. Ary aisa le zazakely rapanana. Maty afa tavela ny zavikeliko e. Zay vao tena loza ray, loza roa. Ao ianao ramatoa akaiky ny zavikeliko ao a. Ianao ve adaly e. Trano efa milotalota be amin'ny afo dia aiza nidiranao azao e. Very ahy e. May mifananako. May zavikeliko e. Very tsika rapananao. Zaho ty vao tena vato boribory. Tsy ataoko vita moro zao. Ny andova tsisy, ny olovana tsy misy. Tranoko e. Very ahy e. Mahitratsika rapanana. Maty ny zavikeliko e. Ampianao tsara izay rapanana. May ny arembereareanao.
Isan'andova tsisy farany. Zany foana no nambety teninao. Ary aiza ny zanako andehanako amin'izay e. Ianao no navita an'izao. May ao ny zanakao. Zany rehefa ratsy toetra. Nandrorany tsy lany tsara ianao zay ka. Fa may ahoana ny zanako e. Tsy manaiky an'izao torikina rehefa mpamon'olona. Dia vitanao ve Rodila nandoro ny tranonay a. Tena tsy nahaposiko e. Vehivavy tsisy ilavana azy. Ka rehefa samoratsaina dia aloha samoratsaina mihitsy e. Dia inona izao ny tombontsy ho anao an'izao? Na ny zanakao aza may tao? Fa tena may ao tokoa ve ny zanako e. Maty amin'ny marina. Vonjehoana olona. May ny zanako e. May hony. May hony. May hatramin'ny harembe. Tsisy mpandova tsony. Zany ka. May. Tena loso ty marina fa lasa daly ty. Andreka keo. Azony io ranivo entina ny amin'ny pôlisy. Olona efa lasa daly io ve ho atao inona tsony rapanana. Jereny ity izy fandrafandra mampatahotra ohatrin'inona. Zany naliana rehefa rahatsaina ka. Ny fitakiny any zanany ihany na tonga an'izao. Zao very tanteraka e. Inona tsony ny amiko. Trano may. Zafikely maty. Zanaka tsisy. Very are olona. May e. May zanako e. Oderery anjara ao ve nareo e. Fa iza ary zany? Dada sy mama? Fa ahoana? Manahoana nareo? Fa manino zato ianareo no mivaloarika sy toa misaviritaka be? Misy olana ve? Raha mba fantatrao mantsy ry anjara. Very ary anjara. Fa ahoana ary dada? Very tanteraka. Fa misy inona e? Tsisy andenaiko tsony eto tany ho May ny trano. May tao daholo ny arena rehetrarehetra. Tsisy ke lafirehatra. Lavenina e. Zany ve? Kepoka indray amandre an'izany. Kanefa ampahirezako anareo ry dada sy mama. Ao amin'i Jesosy rery ihany no fanantenantsika. Mety ho levina sy potika ny arena izay nolovainao teto an-tany. Fa tadio fa ao an-danitra ao mbola misy lova tsara indrindra ary afaka misitraka an'izany avokoa tsika rehetrarehetra rehefa mbola zanak'Andriamanitra ihany koa. Tena marina izany voalazany anjara izany ry izy mivady dia mahereza nareo fa zao zavatra miseho izao ny manamarika fa tsy haharitra ny tany fa ho potika soleviny. Vatiko boribory. Andriamanitra efa nanomana lova tsara ho antsika any an-danitra. Tsy hainao ve le hira 5:7 hoe tsara lova ry Jesosy Zany ve anaka? Marina ve zany anaka? Tena marina zany ary raha n'izao fiainana izao eto an-tany mora levina sy mety may izao ihany no anatenantsika ny Kristy hoy ny ten'Andriamanitra dia tena mahatra indrindratsika. Dia ahoana zany raha matoa? Dia omany no avy amboary ny fiainana mandrakizay mibeba manolora tena ho an'i Jesosy Kristy fa zay ihany ny lalana ahafahana mandova ny olova io. Ary io tsisy arafesina manimba, tsisy mpangalatra mananotrano, tsy atahoranao may mihitsy. Dia ahoana zany reny ariam-be akoriny ka? Dada, aza manaky-po amin'ireny anie ianao e. Ny andovany harena eo eto an-tany ve no zava-dehibe aminao? Kanefa jereo potika sy rava ireny. Aleo mikasaka ny eo mandrakizay ry dada. Mahereza e. Ary atoloran'Andriamanitra ny fonao. Dia aza mangatakandro tsony ry izy mivady fa dia ny mbola misy ny atao hoe anio dia manolora tena. Misaotra an'Andriamanitra raha fa tsy may tao nareo maty tao fa mbola velona trapa amin'izena fa tsy maty ho anatry ny velona akory.
Maro izany teninareo izany ry telo sy anjara. Nareo ankizy indray tia mananatra ny lehibe ankehitriny. Vonon'izay io ve? Ary vonona hanorina fiainana tsara orina ao amin'Andriamanitra manomboka izao. Zava-poana tokoa ilay arenandre-arehana tetỳ tany. Ay, ao an-danitra ny tena misy lova tsara indrindra. Iza no andova? Iza no andova? Izay no matimatesaka tetỳ tany? Kay rava tao anatin'ny fotoana fohy, tsisy nandova na dia ray aza. Ary za kosa ve mba handova ilay fiainana mandrakizay? Ny farana teo ary ilay tantara mitohy nitondra ny lohateny hoe iza no andova. Iza no andova. Ireto avy no nanomiaina ny tantara. Miriam Lalan'ny avy no anjara. Fitiavana Rasolo Arjao no Angelo. Tojo Rabesandrantana no Rainy. Nirina Lalao Estera no Reniny. Fitiavana no Valsoa. Valérie Razanajatovo no Odile. Yara Alan Kristy no Bebeany. Ary Silvera Zafindrafara no Tendry. Joanna Randrianasoa no Sandra anabavin'ny Tendry. Tonga eto amin'ny fotoana fandraisana lesona ary isika, ka tsy hosoritsoritatsika toy ny volo fa avy hatrany dia ataontsika bangy tokana ary ataontsika toy ny molo-bilany ka indray miodidina ihany. Dia andovan'ny fiainana mandrakizay ve isika? Aoka tsy ho variana loatra hikatsaka ny haren'ny tany, fa raha tsy ateraka indray hoy Jesosy ao amin'ny Zaona 7:7 lazaiko aminao marina tokoa, raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Dia andova lanitra ary ve ianao ary te hisantatra sahady ny fiainan-danitra dia ny ety an-tany aza? Efa nateraka indray ve ianao? Efa tena manana ny Kristy ve? Efa nanaiky ho diovin'Andriamanitra? Efa nanaiky ny andray an'i Kristy ho tompo sady mpamonjy ny fiainanao ve ianao? Aza manao ampitsilava ry havako, ary aza sidokany lavitra ka tsy mahita ny ambany maso, fa isan'andro no amerimberenana amintsika an'izay tokony hananantsika fiainana ao amin'ny Kristy. Efa tena zanak'Andriamanitra tokoa ve isika? Ny Romanina 9:9 ary 9:40 ka hatramin'ny 9:70 milaza indrindra ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Ary raha zanaka dia mpandova, eny sady mpandovan'Andriamanitra no mpiray lova amin'ny Kristy koa. Raha miara-miatra aminy isika mba hiara-manomboninahitra aminy, fataoko fa ny fahoriana amin'izao andro ankehitriny izao dia tsy tokony ho arina amin'ny voninahitra izay aseho amintsika. Amen. Mandrapitafary havako, mamy fotoananao ny mpankafy an'i Kristy amin'ny heriny toy izao indrindra anatin'ny fandaharana Baiboly sy Kolontsaina eto anivon'ny radio Vaovao Mahasoa. Ity hirany mafy mitondra ny lohateny hoe ilay trano tsy nataon'ny tanana ity atolotra ho antsika, anampy atsika hisaintsaina izay rehetra voalaza atao anatin'ny fizarana rehetra tanatin'ny tantara iza no handova iny. No,
baiboly sy kolontsaina, fandaharana eto amin'ny radio vaovao masoa, atolotry ny Fankafian'i Kristy. tandremo fandrao misy mahalasa anareo babona amin'ny filozofia sy ny famitahana foana, araka ny fampianarana voatolotry ny razana, araka ny abidiam-pianarana izao tontolo izao, fa tsy araka ny Kristy. Kolosianina toko 2:9. Baiboly sy kolontsaina. Baiboly sy kolontsaina.